Miady am ratsy ka mila vonjy fa tsy ampy hery. Zagnahary mba tahio zay zanakao ampio fa tody am lalantera tsisy anao kivy io. Ray agnambo atsanjoky zay zanak'olo so very mba te hiady am ratsy ka mila vonjy fa tsy ampy hery. Yo, sambory tagnako fa za mindrandro fagnampiagno am fiainagna mimafy mirokatra azo ny ady lagno fiarahamonina ratsy maro miteraka zaza sampogno fa tsy haiko na ino anatiny maro anisan'ny fiaingo miady soa toavina zay mbo misy ankehitriny fananjavogno toetrandro memiova sao ny sasany farany andro de maro manota fady manompo sampy mandafo ny anabavo ny ada ye makely finoana ny zava-misy maro amizao ny mpandrava olombelona vadiky biby de tsy hitany fahamarinany fô mandraka ny tsy ara-drariny na ady valifaty ny afetsegna sy ny tariny famantarana samihafa magnala zaza ny etsy an-dagniny. Zagnahary mba tahio zay zanakao aby io fa tojo amy lalantera tsisy anao kivy io. Ray agnambo atsinjovy zay zanak'olo so very mba te hiady amy ratsy ka mila vonjy fa tsy ampy hery. Zagnahary mba tahio zay zanakao aby io fa tojo amy lalantera tsisy anao kivy io. Ray agnambo atsinjovy zay zanak'olo so very mba te hiady amy ratsy ka mila vonjy fa tsy ampy hery. Miada manomboka niany remesy le tagnako tsinjovina zay mijaly kaleta io hatramy taranako mbola diasany tsy fandimbiasany magnao amy Zagnahary ny aty mbô hitefany asany misy bekany io zava-bitany io tsy fantatsekany io ozizy pekanao mangao amy fo madio tsarovy tsara nefa tsara izay hatramizay jusque zao mbola miandry anao nay sambatra ny sy nahita io kanefa nino hoe misy ny Zagnahary sady mitagny tsinjo fa mbola tezaka lalako mbagna maro ny sakana mbola mitagny mandanda ny famonjay fa tadiny velony lay satana. Zagnahary mba tahio zay zanakao aby io fa tojo amy lalantera tsisy anao kivy io. Ray agnambo atsinjovy zay zanak'olo so very mba te hiady amy ratsy ka mila vonjy fa tsy ampy hery. Zagnahary mba tahio zay zanakao aby io.